Tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga soa ato anatin'izao fandaharana Tsikafona izao tsika eto amin'ny TV Presse Mada. Miarahaba anao mpijery, miarahaba ihany koa ny vahinintsika izay efa miverimberina matetika moa tato anatin'izao fandaharana izao, dia tsy iza akory fa ny solombavambahoaka voafidy tao anatin'ny distrikan'i Betroka, Andriamatoa Randrianasolo Jean Nicolas. Miarahaba anao tompoko. Miarahaba anao Andriamatoa Mamitiana, miarahaba ny mpanaraka ny fandaharananareo. Ary miarahaba ny vahoaka manerana an'izao tontolo izao na manerana Madagasikara magnaraka an'ity fandaharana ity. Elaela moa izay tsy nihaonana Andriamatoa Solombavambahoaka. Isika moa vao tsy ela izay nandray ny vahiny manan-kaja ary isan'ny atao hoe voninahitr'i Madagasikara mihitsy satria dia ireo filoham-panjakana, filoham-pirenena avy any ivelany no tonga teto Madagasikara. Tapitra omaly izany atao hoe fivorian'ny Sadec izany ary ny zava-dehibe ihany koa dia hoe ny filoham-pirenena malagasy ihany koa no voafidy hitantana ny Sadec ao anatin'ny herintaona. Isan'ny atao hoe hitondra ainga vao, masoandro miposaka ho an'i Madagasikara ny fisian'iny fivoriana iny. Ianao moa Azo lazaina ihany koa fa nanaraka ny toe-draharaha ary nasaina tao anatin'izany rehetra izany. Isan'ny voaresaka tao anatin'izany ny hoe fampiroboroboana ny indostria eto Madagasikara, ny tontolon'ny fambolena sy fiompiana izay ianao tsy zoviana amin'izany intsony fa efa filohan'ny vaomieran'ny fambolena ihany koa ianao sy ny manodidina an'izany. Angamba mahalala hoe inona no tena andrasan'ny Malagasy rehetra ao anatin'izany fivoriana, tao anatin'iny fivoriana izay niseho teo iny, satria dia miandry an'izay ny rehetra hoe hijanona eo ambony latabatra ve tompoko izany fivoriana izany sa hisy fiantraikany any amin'ny isam-batan'olona, indrindra fa ny any amin'ny distrikan'i Betroka. Ia, sady akatra ihany manko izany raha ohatra ka hoe nasianao tandroany an. Efa haihaiko daholo ny zavatra tokony hotenenana kay zany satria avy dia manana tsindrimandry amiko. Satria zany ny ny aina misy zany sy resaka amin'ny aina aman-jery sahala amin'izao an, talohan'izao fandraisana ny Sadec izao sy ny zavatra famofoana teto amin'ny tany sy ny firenena. Ka raha vao niantso anah anao zany dia efa manana tsindrimandry aminakay zany zavatra sahala amin'izany fa ny question koa za zavatra hoe tsy nampoiziko koa ny fanontaniana mikasika ny zavatra izay aty amiko aty. Za zany tsy mitovy hevitra amin'ireo namana sasany. Manana vision sahala amin'ny hoe manompa ity firenena malagasy ity hirendrika. Manompa ny firenena malagasy ity amin'ny zavatra ratsy ihany zany. Tsy manahaka ny namana sasany sahala amin'izay satria misy namana député ato zany milaza an'io, député filohan'ny mpanohitra anatin'ity assemblée ity dia efa niteny an'izany hoe fa ahoana moa ny olona nanongam-panjakana no hitondra ny Sadec. Zany zany tsy question tokony apetraky ny vahoaka malagasy agnatin'ny Facebook hoe amororohony amin'ny sain'ny vahoaka malagasy. Fa tokony anontaniana izay question zay zany amin'ireo namany izay nifidy an'i Président Andry Rajoely ho filohan'ny Sadec mandritry ny iray taona. Any zany izy tokony hametraka an'ilay question. Fa za anisan'ny olo namany sy tena Andrianasoloniaiko, tena namany aho zany fa tsindraindray zany aho ohatra radiosie aminazy amin'ny zavatra hoe Raha misy ny tsy fifankahazoana politique na hoe maha-mpaky mpanohitra anazy zany izy nao amin'ny zavatra sahala amin'izao zany dia tokony tsy asiana fanakairana be fahatany fotsiny fa mijery hoe zavatra réalité le question na zavatra voizina agnatin'le Facebook izy nao a, sary le manao Facebook a, fa ny Facebook amin'ny lafiny raika nanaovana vazaha hoe fitejana koa izy io. Rehefa anao zany mpitondra manana fahefana na misehatra fahefana hoe omen'Andriamanitra fahefana dia mpitaiza zany, mitaiza olo a. Amin'ny lafiny tsara ihany izany. Na manao communication zany ianao, amin'ny communication zavatra azo tsapain-tanana fa hahasoa an'ilay vahoaka. Manana, anao zany manana vision hoe hampanohitra, dia amin'ny zavatra hoe azonao hanoherana no tokony hanoheranao an'ilay olona fa tsy sahala amin'ny zavatra sahala amin'izao. No tokony hataon'i Andriamatoa Siteny Rasoa ndraiky zany dia hoe miarahaba anao Andriamatoa Filoha fa anisan'ny filohanay ianao na dia tsy tianao aza, na dia mpanohitra anao aza dia filohanay ianao. Miarahaba anao aho, mivavaka ho anao zany aho. Mivavaka anao aho mba hahavitanao ny iray taona mba hampisy tombosoa ny vahoaka malagasy izay iarahantsika mitantana aty. Zay zany tokony ataon'i Andriamatoa rahalahiko sy tendreo soron'aiko zavatra zay. Fa tsy taizaina amin'ny zavatra falahahana zany na hoe olona tsy tiako sy tiako sy tiako sy tiako biko tarehy zany ny zavatra sahala amin'izao satria ty hoa ny koty na koty koty ny koty. Na dia be ny fanakianan-droahana kay zany hoe tsy mahay ninininona za amin'ny fahisako an'i Rabesoso any satria tsy mitovy hevitra amin'ireo namako ireo taloha ireo zany zaho a. Tsy mitovy hevitra aminareo zany amin'ny zavatra sahala amin'izao satria mpanao politika aho, tsy manao vady aman-janako aho dia tsy manao dérapage mihitsy zany aho. Tsy manao tombontsoan'olo manokana koa zany zaho ana manokana fa tombontsoa iraisana vahoaka malagasy ny zavatra jerevako zany. Na dia hoe hitanareo tsy mahay n'inon'inona aho satria za tsy mirona amindreo milentika. Hoe hanarasy be fahatany sy ho test sy biko sy fahatany tsy hanao zany politika koa dia regny miteraka amin'ireny hoe ny fanarasiana anakay amin'ny télé, amin'ny réseaux sociaux, amin'ny Facebook hoe tsy mahay n'inon'inona, olo mpisolelaka izy ta ohatran'izao, satria za tsy magnaraky ny raha ataondreo. Za zany tsy azon'izany. Fa anao zany raha ohatran'ireto Monsieur Mamitiana, fitaratana ny fiazahan'ny fanjakana tia ampiadana vahoakan'izay hoentiny eo zany. Hitaratany ireo namana izay avy any Andilambato sasany ankoatra ny Afrika, mijery iza mitondra ny SADC satria kotika io dia ny SADC zany malaza maneran-tany. Dia io zany mariky itaratana zany amin'ireo namana hoe iza mitondra ny SADC amin'ny fotoana malagasy. Be da be zany azonao ireo mpiara-miombon'antoka na hoe ireo olo tampiasa vola aty Madagasikara mijery an'izany hoe ahoana Madagasikara zany. Ahoana ny satria ny kanoa olo manao SADC zany dia tany milamina zany. Ny tany milamina dia olo manana traikefa amin'ilay hoe resaka hoe fanentanana, ny olona afaka handamina. Ty zavatra ty zavatra tsara fantatry ny président koa ty hoe Andry Rajoelina zay mitarika amin'ity. Ny président SADC dia olo manana fifandeferana, manana hoe écoute, mihaino. Olo manana zay moa fa manana hoe ny leadership. Teny baiko fihazana mitarika. Zay ny olona mitarika SADC. Ka raha magnontany an'izay zany ianao hoe mety hisy tombosoa ve? Misy tombosoa 100% satria za député parlement panafricain za miteny anao pendant 10 ans mahay ny lazan'izany hoe fikambanana amin'reto agnaty sahala amin'ny hoe parlement panafricain ry SADC reto tsara le mitambatra amin'io satria ny bainao raiky zany azonao tsy anao raiky ihany manao pasimazy fa ny ankapobeny zay mitambatra ao. Zay ilana an'ireto zany. Zao a ny ahy zany amin'ny fijerevako lavitra dia hoe misy tombontsoa antsika malagasy ny fitantanantsika ny SADC tena na ray tamonja aza. Dia zay mahatonga anakay mitaona namako reo foana hoe atsika tsy manana aza mieritreritra zavatra ratsy aloha. Rehefa vita anao afaka critique politique, afaka manao zavatra politique ankoatra ny tena fa ny atao zany dia hoe mivavaka foana mafy amin'ny président république. Mampitany an'le ny mandany ray taona amin'ity fitaretana SADC ty. Fa ambarako anao misy mamitiana fa misaotra an'Andriamanitra mihitsy asika zany nahazoasika an'io. Misy lanjany be da be io fa ny olo tsy mahita an'izay moa zany atinao dia sahala amin'ny efa za sy le hanohitra dia misy moa zany misy ny sasany manohitra, misy sasany mialona. Efa ahoana moa maro ihany ange ny eritreritra mpanao ty teto Madagasikara tamin'ny fitondrana taloha taloha e. Fa tsy tanteraka ilay izy. Amin'izao ty tanteraka. Dia normal zany ny tsy nahatanteraka azy nao a mialona an'ity dia magname zay raha zay. Dia ny avy teo koa misy tsikobiky sy tarehy fotsiny dia magname fagnasasoana an'ity. Dia zaho mitao namako regny hoe ataovy politika hafa ihany eto tsika Madagasikara eto ny zavatra tokony ataontsika politika fa tsy aza volena zavatra ratsy ny saintsika malagasy ny sain'ny malagasy manontolo. Ataovy amin'ny resaka politika hafa ny fahaizana an'Andriamatoa Andry Rajoely aminazy manokana agny zay fa tia dia tokony hivavaka azy tsika aloha amasina an'ity resaka hoe SADC ty. Milaza ny mpanohitra hoe tsisy idiran'ny fahaiza-mitarika ity tantara ity fa hoe mandeha tour zany ny fitantanana an'izay SADC zay ary zay mihitsy no nahatonga. Ka hipody aminao amin'izay anie za hoe adala zany ho'a le président de république nifidy Andriamatoa Andry Rajoelina hoe hitondra ny tena hoe resaka tour le zavatra. Matanjaka ambonintsika anie Afrika du Sud zany. Zao ahafahantsika izy mitondra an'ity amin'ny taona ho avy. Ha? Zay question zay anie monsieur Mamitiana no apetrako am'zareo namanareo zany hoe tsy fahaizana mitarika zany. Efa androny zany. Androny zany na dia hoe ino zany sahala amin'ny tegna mandeha andafy io ka heverinao hoe fahaizana loatra mandeha any fa andro tegna no mandeha amin'any. Ohatran'izay koa ty. Aza sarana zavatra ratsy fa zay. Fa ny tokony ho taneninao dia hoe amin'ny lafy tsarany ihany aloha. Azontsika io dia gasy no mahazo ny manontolo anie. Io anie tsy hain'Andriamatoa Andry Rajoelina ihany mitarika an'io fa filohantsika io na tiantsika io na tsy tiantsika. Asika malagasy tokony ho fiera tokony ho faly. Na gasy mpanohitra zany na gasy anaty fitondrana zany. Izany hoe ny fanoherana eto amintsika moa amin'izao fotoana izao. Dia mijery foana hoe rehefa misy zavatra ataon'ilay mpitondra dia. Ka tout à fait, anao ihany, anao ihany ange, zay ange, zay ange ataoko anao manao trinona, za aloha tsy manapaka ny teninao an. Politika misy, zay mahatonga anah miteny anao misy fotoana itenenana, misy fotoana tsy itenenana. Na à côté ny, na à côté ny mpitondra na à côté ny mpanohitra. Sahala amin'ny hoe ny mpanohitra zany amizao dia manao fanoherana agnatin'ny Facebook. Azonao? Nefa ny Facebook zany azonao be da be ny olo magnaraka ny Facebook io zany azonao dia mazary mampisy virus amin'ny zavatra ratsy. Ny mpitondra kosa dia variana amin'le olo mikritika anazy koa zany dia magnaraka ny raha ataon'ny mpanohitra. Tsara ny magnaraka raha tenin'ny mpanohitra satria misy zavatra be misy marina ihany koa ny zavatra tenin'ny mpanohitra marina. Fa tsy dia misafy saina loatra isika zany satria mandeha ampodin'ny partout manko za zay ampodin'ny partout teo. Raha fa reo mitondra koa zany azinao a dia andreo koa manao ny programme andreo rehefa avy eo. Zay ataoko foana mangataka anie za hoe 5 taona vetivety zany. Any président Rajoelina zao fa hiakatra ho 2 taona fitondrany a. Tapitra eo dia misy ny fifidianana koa magnaraka. Raha fa tsy mety ny ataony a Dia amin'izay koa zany raha ohatra ka tian'olo le vahoaka andesin'ny mpanohitra koa zany apetraka eo le olona apetraka eo ny mpanohitra eo dia amin'izay koa reo manao an'le programme ndreo zany. Za zany a ny ahy fijerevako manokana zany Monsieur Mamitiana dia hoe tsisy olo tonga amin'ny fotoana fitondrana fotoana tongatonga foana zany. Tenin'Andriamanitra daholo io. Ny olona mitondra Zay ihany zany langage tokony hovan'ny mpanao politika zay manana mangalaka fahefana. Le manao promesse tanteraka. Fa azo atao le manao promesse na dia mbola tsy am-pelatananao miezaka anao. Zay nge ny ny président Rajoelina zao e. Maro be ny promesse niteneniny. Kanefa izy azonao a niezaka izy zany nanatanteraka ny zavatra teneniny zay. Zay ny zavatra ilaina io e. Satria isika ty ho andalana resaka pays africain mbola tsy de manana fomba feno écoute na hoe fenoana ny olona manao tatitra aminao na mandresy lahatra anao. Fa zay olo matolotolotra anazy zany azonao ny inoany teny. Azonao? Zay ohatrohatran'izay zany zavatra misy aty. Ka voatery zany ny olo matetika mifidy olo am'izay olona tsy miteny hoe ah nefako an'izao nefako an'izao de na de isan'izay nataon'ny président Rajoelina zany azonao de miezaka izy a manatanteraka ny zavatra teneniny. Asika tsisy miracle aty Madagasikara aty zany. Za de miteny foana hoe na iza na iza hitondra eto Madagasikara sy manana finiavana aza mandainga asika eto Kalevako Malagasy. Fa azo atao ny magnatanteraka raha ohatra ka tena manabord foi asika. Madagasikara ange efa goragora i Madagasikara zany. Fa tratry ny ritra zany de tazonin'olona amin'ny teniny Andriamatoa Président amin'izao fotoana izao dia manjary mikorontana ny sainy satria miresaky ny teneny zany ampodin'olo aminazy dia manjary mikorontana ny sainy dia satria izy mijery Facebook matetitetika fa raha ity fijerevako azy manokana amin'izany akoran'ny soa mijery anazy zany dia manana finiavana izy tena hoe hanatanteraka ny raha teneniny dia zay mahatonga anakay zany hoe resy lahatra sy mitabataba anazy hoe aleo za manko olo demokraty. Satria zaho tamin'ny 2018 zany nanohana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. 2023 teo za nanohana an'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Satria inona ny antony a? Nijery aho zany am'le resaka politique, am'le gasy politique sasany dia manao an'izay langage be dia be zay aho dia manjary miverina amin'ny resaka hoe tsy fampitan-javatra. Fa ty Nasilasy akany anao nanohana azy zany. Manana fiezahana izy amin'ny zavatra zay. Ka en politique misy Mamitiana mila mijery lavitra ianao rehefa manao zavatra ho teneninao sy ny zavatra ho ataonao. Ka zaho manohana ka mampody amin'ny teniko amizay zany za hoe demokraty io avelako ny olo mahavita ny mandany. De eo tazonako ny zavatra teneniny hoe navita izy sa tsy navita ny zavatra io. Fa na dia misy sasany zany tsy nahavita io anie mafy ihany ange havitanao zavatra hampiraikina an'i Madagasikara aty zany misy mamitena fa raha mpanao politika hoe lazaiko ataoko anay aloha izy hoe mahasaky miteny zavatra tokony tsy ho vita vetivety zay fa nefa kosa misy fiezahana. Ny anao moa zao miteny hoe miteny zareo zany hoe ah tsy ilaina ny autoroute. Ah ilaina ny autoroute. Fa manao zavatra tsy maintsy misy fiezahana io, tsy maintsy fiezahana hoe na 8 kilomètre aloha zany be dia be ny critique ndreo hoe 8 kilomètre zao vita itokanana, ah azo tokana, azo départ io, asehonao efa manana fahavononana eo, de tsy miangatra ve izy nandritry ny 3 taona tavela zay, nentina vita 8 kilomètre izy, mety mahavita 50 kilomètre izy amin'ny fivitany mandany, ohatrohatra zany, na mahavita izy ataontsika hoe 100 kilomètre. Ha? Dia raha manezaka be dia be izy amin'ny promesse teneniny, maro be ny zavatra vitany. Dia raha amin'ny lalàna moa zany izy tsy afaka hilatsaka amin'ny filoham-pirenena intsony. Amin'izay ny lalàna amin'ny constitution. De izay olona lasakiny eo koa magnaraka eo koa zany mahavita mandamina ny mantanteraka an'izay mantanteraka an'izay programme teo amin'ny teo zay hagnatanteraka ny fanohizana ny continuité de l'État. Continuité de l'État zany ianao manohy an'le zavatra nataony teo taloha koa zany ny olona apetrakiny eo. De raha ohatra mbo te lasa koa misy magnaraka any de zay koa zany manohy an'le zay nge politique e. Na mpanohitra ny Rwanda nge misy mamiteny tsy resaka 10 taona na 15 taona foana e. Fa maharitra zany vao mampandroso toerana zany. Nzay ny toerana mandroso sahala amintsika zao, sahala amin'ny hoe ny français ihany. Fa mampandroso Madagasikara ny sacrifice ataon'izay manana fahefana. De tsy tia tegna ny manam-pahefana. Mijery ny ho avy ny tout le monde fa tsy mijery fotsiny hoe kinamanamako. Mijery ny fotsiny hoe kiavahavako ny zanako. Non. Fa aoka asika tokony conscient amizay hoe ny manao zavatra tsy mora. Fa raha ohatra koa misy mitondra, mba tokony hoe mena courage le mpitondra. Fa ny mpanohitra moa zany, za tsy agnatin'ny qualification mpanohitra loatra hatrizay. Tsy mpanao zay aloha zany de tsy haiko ny lohan'ny mpanohitra aloha, fa sasika zany variana foana nefa manohitra hoe mba misy kosa aloha ny ezaka ataon'le olo mana fahefana, de aleo izy misy ka courage. Zay zany agnaraka politiko. Fa io moa ny eritreritry ny mpanohitra misy reny manohitra tsy de haiko, fa ny ahy de hoe ny ahy ny zavatra fijerevako azy arakaraka ny fagnitenenao na avalako anao zao, satria raha ohatra ka isafisy amin'ny zavatra tenen'ny mpanohitra zao na mpitondra fotsiny etoa, de tsy varana zany maha Nicolas Randrianasoa Nicolas. Fantarinao fa zany tsy olona mpanao politique n'importe qui koa zany, fa olo mba manana zay hoe fihelanetizana politique ty koa e, satria filoha ataoko politique ny tenako GGMP zany marina andalovan'zany ka anao za manana maire, manana député, de mba misy ao koa zany hoe mba ilainy le olo zay olo magnaraky anakay zany, fa tsy teniteny foana zany na hoe hiarohiaro fanjakana foana na i-contre fanjakana foana. Tsy de zay loatra ny any politique, fa mijery zavatra réalité zany, zavatra hitako asabetana zavako teneniko eto aminao eto. Tena zay resaka autoroute zay anao, ny filoham-pirenena nilaza fa ny asa efa natomboka tsy maintsy faranana. Midika ve zany, Andriamatoa Solombavambahoaka, fa tsy maintsy ny filoham-pirenena no hamarana nyity autoroute ty na hitokana autoroute zany? Mety ihany koa ve zany le fotoam-piasana, satria mety zay le kajikajy? Izy iny lazaiko taminao teo zay, za sy mpaminany, za sy mahafantatry ny lohan'ny président Rajoelina. Amina lalàna izy tsy afaka milasaka filoham-pirenena intsony izy amin'ny 2028. Raha sara zany asany am'izao fotoana zao, amy 3 taona telo magnaraka zao zany, hoe tsy navita, ohatra hoe izy mavita 50 kilomètres izy na 100 kilomètres am'ty mandany jusqu'à 3 taona aty amin'ny autoroute, raha tsara zany ny asany am'le promesse teneny tamin'ny taloha teo, sara aby zany raha ataony, de zay candidat lasaky ny eo amy 2028 tsy fantako maray a, zay tsy haiko a. Fa ny fantako aloha de magnaraka ny lalam-panorenana ty any sika, hoe misy lalam-panorenana malagasy eo a, ny olona fa nilasaka ny roa zany tsy afaka milasaka fahatelony, de zay ibodanako zay anao sa aloha, de asa aloha toizako resako, de zay mahatonga ana miteny anao hoe raha sara zany ny asany, de mandeha izy mampita amin'ny olona zay tohagnany eo koa. Raha fidin'olo moa zany olo tohagnany eo, de mitohy zany a ny zavatra nataony teto aloha ihany. Raha lany koa mandany olo io zany ka tsy azokasy ny fidesan'olona napetraky ny teo, de afaka miverina koa nge izy ohatra mbola tiany vahoaka e. Azo atao koa zany azonao na tsy izy mitondra eo a, raha fa misy resaka fifanarana iraisam-pirenena, resaka famasiam-bola, resaka fakakoro ao, manao continuité de l'État koa zany le olona faharao zay olo solona azy eo. Raha olona ohatra moa olony zany lasa eo, sahala amy Poutine tany Rosia anie zany, lany ny mandany Poutine, de napetraky nao ny premier ministre natao président république teo, raha tadidinao le zavatra zay. Rehefa tsy tia tany nataon'le premier ministre, nisy olo ndray mandeha, de izy hitanao jusqu'à am'izao fotoana zao. Zay koa zany tokony style ataon'ny président Andry Rajoelina. Fantary fa président SADC io a, olo mandalo président SADC zany misy mamitina efa olo manana fahamatorana, olo tokony miatrika amy zavatra rehetra mitranga zany. Aminay barala miteny an'ity hoe mitely boky tay fito vo mabe zaza maro raha tre amin'io. Io sy io zany tsy ilaina, mila mitony izy amin'io, fa tsy mila resaky amin'olo zao koa teny l'équipe atao zao koa teny. Non, mila concentration président SADC zany tany SADC zany mampandry sahala amin'ny hoe manao fandriampahalemana maharitra. Na sy président république any izy, de tsy maintsy mbola agnatin'ny tantara histoire ny SADC any izy zany, hoe efa filohany SADC teo. Raha misy lalana zany magnaraka, de tsy maintsy manao andamina ohatran'izay zany izy, mandamina olo amy resaka fikorotanana na hoe adiadina mpanao politika any amy toerana ray ohatra zay. Place ny président Rajoelina am'izao fotoana zao, ka raha hiteny am'izay na hoe. Mety hanao nouvelle constitution izy, mety manao an'izao, sa ferako vavako lelako monsieur Mamitiana, sa ferako zay, fa ferany sy ny eritreritriny agny zay a, de ahoana ny impact an'izay zavatra zay raha ohatra ka manao an'izay izy a, de ahoana, mety lafy tsara ve zay sa lafy ratsy zay, tsy eritreretin'Andriamatoa Andry Rajoelina filoha am'izao fotoana zao ny eritreretin'i Nicolas Andrianasolo, fa ny raha ny tenanao akaiky vaziko anao atao fa za tsy mahafantatra agnatin'ny eritreritiny agny, fa ny zavatra arahako de hoe marina fa ty moa zavatra mbo iaho misy mamoaka an'ity terme ty hoe ny lalàna ambanin'ny politique, satria misy lalàna avy de ho tereny politique de ambaniny politique, iny zany tsy haiko, fa zay zany fizaravako anazy amy lafiny raiky. Raha ohatra moa zany hoe hanao eritreritra an'izay izy hoe hanao any hoe fanovana ny constitution, ça c'est mon affaire, monsieur Mamitiana, sa ferako zay, fa ny zavatra hitako zao ny tantarako aminao eto, ny fahafantarako ny président SADC zany de olona mila fitoniana. Raha sanatry an'izao ve zany karaha zay ny zavatra hoe ampisy korontana eto fanaovana an'izay hoe sisika foana ny troisième mandat de korontana, tsy azo ataon'ny président SADC zany. Vo enjehiny zalahy SADC izy am'zany raha hanao an'izany izy hoe fa politique moa izy tenako anao zay hoe ambavako lelako, samy mahay politique mono, samy mahay anaovana politique izy. Raha ohatra miteny tsisy asiatavana korontana fanaovana an'izay fa aleoko manao troisième mandat, saferako iny. Fa iaho zany de miteny zavatra réalité aminao hoe zavatra hitako mosy hoe ny zavatra fantako aloha hatreto de hoe ny président mety tsy afaka milatsaka intsony izy amy 2028, de afaka mandatsaka olo izy a, de io amizay anao mety toromarika rehetrarehetra hoe ty no raha nataoko promesse tamizao sy vitako tamizao, de tohizanao re zavatra ty. Rehefa vita ny mandat olo koa sy tia tany raha atao de tsy nagnaraky ny tenako anao Andriamatoa Rakoto, de aleo alaiko ndray mandeha fahefana ty, ohatra nanaovana ny Rajaonarimampianina zany na tiana na tsy tiana, mécanisme nampandany an'Andriamatoa Rajaonarimampianina Andriamatoa Andry Rajoelina zany sy Mamy Ravatomanga, nefa nisy zavatra sy nifanarahandreo teo zany, de izy tsy izy avao koa nangalaky ny fahefana tamatantagnany Andriamatoa Rajaonarimampianina fe taprofita tany ny zavatra sahala am'zany. Zay mahatonga anakay hafahafa le politique eto Madagasikara. De za zao ve, monsieur Mamitiana, de ho mety aminakay ve zany hiaraky hilahatry amy TIM ry no TIM koa zany zaho hilahatry hiaraka amy TIM, nefa ny TIM zao no nangalaky ny sorota mavan'ny zanako miaraky amy TGV, de ny HVM na sorota am'izay fotoana zay, de zao koa ny HVM sy ny TIM koa fagnodiadia saim-bahoaka zany, tsy fitiavan'ny Madagasikara zany fa fitiavan-tegna zany tsy tokony vola eto Madagasikara toy solo zavatra sahala am'zany. Tsara zay mahatonga ny mpanao politika am'izao zany ratsy image amin'ny olo mandinika politique, simba le image ny hoe sahala amin'ny hoe fitiavan-tegna. Nagninona zany anao niaraka nateriny lahatra tery nanongana ny Hery Rajaonarimampianina hoe tsy mety nataony Hery Rajaonarimampianina, de zao koa zany niaraka koa nefa niaraka ny TIM sy TGV tam'izay fotoana zay, de zao koa zany lasa TIM sy TGV koa, ny TIM sy HVM koa zao tsy mety koa raha ataonao Andriamatoa Andry Rajoelina filoha am'izao fotoana zao. Manjary maloto miaraka amin'ny mpanao politika daholo zany ny olona mba sarasaratra fo politika, ka raha ohatran'izany mila ny fitondrana olo a zany, monsieur Mamitiana, anakanao anao zany mitondra olo zany manana responsabilité goavana anao zany, tokony manana fahamatorana, manjary lalovinao zany le olo a, le olo miasairana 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 zay ataoko foana hoe de asaky laza ve ny mpitondra fa tena milamina Madagasikara, tena miadana ve ny vahoaka malagasy? De ny mpanohitra zany milaza fa zany hoe tiany vahoaka malagasy koa fa ianao mpanohitra aleo na manakorontana olona mitondra, tsy solution ny ataon'ny mpanohitra raha ohatra ka mbola mitabataba no fahita fa hoe sahirana ny vahoaka malagasy ny atao. Non, misy azo atao le mitsikera, fa raha fanaova kosa le manao le olo a, de tokony sosotomina koa le olo fa manao zany voarainy ake tsikeranao koa anao izy manao e. Raha sitrapo za zao hoe misy Mamitiana ka raha teneninao foana za hoe kravatinao mivilana na hoe volonao ohatran'izao misy raha, de sy tonga saina ve anao tenenao matetetika de manao aka, nefa misy manao ve za hoe ngo ataoko karaha zay ny loko, de mbo teneninao foana hoe misy azao koa lohanao député no tokony ataonao magname courage, bon fa kely sisa ranga zay ataoko anareo hoe reo milaza mpivavaky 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 sisy fahefana zany misy eo Mamitiana hoe savy amin'Andriamanitra io, raha fa sy tian'Andriamanitra ipetraka eo Andriamatoa Andry Rajoelina zany fa mialany io, fa sy zay zany ankorotaka ny sain'olo marobe anisa manjary miakorosy fiaina. Fatary fa raha ohatra misy kitoko korotana eto Mamitiana, victime ihany ny maro anisa, victime ny olona zazay mpanohitra hoe sahirana io, mbola victime de mbola milombolombo ohatra ka misy korotana eto, aiza zany tiantsika? Sahirana ny mpitondra satria sahy mikorotana ny firenena, ireo koa zany efa mahita ny vahoaka malagasy sahirana koa de vao maika. Zay tokony eritreretin'ny eritreretin'ny mahatonga anakay miteny le vahoakako foana hoe aza faly isika hisy korontana eto fa manjary vao maika mijaly deux fois trois fois ny fijaliantsika zao no mahazo antsika raha ohatra ka misy korontana eto. Mody aby reo mpiara-mombon'antoka amintsika reo, mody reo sy ka anao olo mampiasa vola zany ange misy mamintena mba olo milamina tanàna milamina ampiasana vola zany mba mamoana mamarota kafe sy mofo manao amin'ny arabe ry de misy migrevy eo de misy raha de verinao sy fa fandroban'olo anao sakafonao sy tsy manam-bola fa migrevy maty anao teo satria fa zava-kibo ty noana vezivezy fana ohatran'izao koa zany olo mampiasa vola eto Madagasikara ampiasa vola izy mila tranquillité mila fitoniana ka raha vao misy tabataba nge de fa mandeha zay de ho aiza isika fampielezana koa isika de eo ihany koa ny eo de inona ny zavatra misy impact ny zavatra ela fa avy teo zay mpanao politique visy zany azanao mahita zavatra hohaninay sy ny vady aman-janakinay fa ny sarabe vahoaka maika mizaly zay zany mila fisaina zay mahatao an'zay anay hoe mpisolalakiste maza zay sy na filazanareo sy raharahiko zany na mpisolalakiste aho a na ino gn'asako fa za ndray zany zay raha agnaty saiko ato no teneniko eto zaho ka anao za misy mena zagnahary loha ty sy fasiko mena zagnahary anakay ty lohako ty fa betro ka anao za lany député quatre fois trois fois excessif tao quatre fois amizao betroka zao sy sisy raha gn'olo aminay betroka fa raha fa sy mety anao ataonao gauche à droite eo de amorognanao ery hoe professeur Nicolas amy Facebook ery olo fisolalakiste Nicolas sa affaire-ko iny affaire-nao any ny raha mampalahelo anakay fotsiny hoe raha fa iaho sy tiany betroka sy tiany vady aman-janako zay mamparary ny lohako fa iaho fanaovanao zanakay ah fa za ndray sy ahodikotokonao amizay ahoana moa lazana agnamiko fa hoe aza ino ataonao amy téléphérique ry ino ataonao ery amin'ny fitokanana lalambe godana ry ino nataonao ery amy SADC ry hitanao matalitendreo miaso anakay reo ha saiko tenga ao sainareo sanareo nampanalany akay député sanareo mavita ny vahoaka betroka eo sara fantasinareo a amy lafiny raiky a amy lafiny amy resaka hoe vie privée anareo sy namako ankoatrany Andrazoely filoham-pirenena amizao fotoana zay fampinama depuis mbola sy mieritreritra honona politique fampinamana zay soldat deuxième classe hatramin'izany 93 soldat jusque zay tetezamita jusque zay zao tany ampandrina agnisan'ny mécanisme analanaka député Andriamatoa Andrazoelina zany tsy ny fanaraka anay de hoe ny olona nitohagnanay nampanohaniny anay zany Andriamatoa Rajaonarimampianina de io zany lany de avy teo sy nisy zavatra nisy fagnarahandreo tao de hoe sy izy koa io sy mety amy sainiko andrasolatra iaho démocrate ahoana moa zany namony ny voay ka olona afaka nivanginy tam'izay fotoana zay zany hoe ny PMP mandeha ry Ambositra ry Anitra député Anitra Ranabavy sy ny Andriamatoa Zokibe sy ny Risolonay maromaro zareo teny tam'izay fotoana zay de zahay zany vory amy roxy atao zany de sahala amy sisy dikany zany fanohanana Andriamatoa Rajaonarimampianina tam'izay fotoana zay sy mety aminazy zany Andriamatoa filoha de zay zany voalohany hatram'izao moa zay moa anandrorakely ny zavatra zay zany hoe tokony saraka Andriamatoa Rajaonarimampianina iaho fa ahoana sy hainay nge Andriamatoa tsy hainay zany Andriamatoa Rajaonarimampianina zany Andriamatoa Andrazoelina fa tariny zareo zany ka lany aloha io de io toanko zay ohatra ataoko andreo am'izao fotoana zao za nanohana anareo a ny fandresena ataoko anareo fa anareo manana ny programme rasanareo ny ekeko hitako fa mety amiko ny programme anareo satria tam'izay zany teny hoe ny lalanareo a efa hitako mazavazava fa misy tanjona tratrarinareo par rapport ny namako sasany reto namako zany sy teny resonako zany namako Andriamatoa Rajaonarimampianina zany ange ohatran'izao tamiko namako be tena ray aman-dreniko misy zany olo zany kanefa sy ny teny taminy a sy anonanao a satria zao agnatony zao agnatony zao agnatony fa anao za miverina amy sa niboako aloha tato nafatalako anao de aleoko magnampy Andriamatoa Andry Rajoelina za maro ny fanekana fa sy zahako aminao to satria fandaranao mety ho fohy kely fosy maro ny zavatra neretako tam'izany mifampitaimbava am'izany frappe am'izany za naolo anao za manao zao iny sy affaire-ko Andriamanitra namolo anakay eto fa tsy olombelo Zagnahary naolo anakay eto rariny kosa za tam'izay nanohana Andriamatoa Andry Rajoelina de niteny izy tamin'ny koa namana sasany hoe tanao sainao tsy latsaky ny député tamin'ny farany teo satria zao non sainao tagnatin'izay tao misy zavatra fosany tao sy ambarako anao natonga anakay sy latsaky tamin'ny iromara farany teo misy zavatra sainareo fa sy manakana ny finamako amy président Rajoely zany SADC zany sy tombosoan'ny président Rajoely sambirery hany sy maka ny kabariny président Rajoely tamimaly hoe zany autoroute zany ka raha vitaky sy raha andesina amy tragnony agny ndesina izy ane sy andesina amy tragnony agny zany na ho anazy manokana fa ho tout le monde ny zavatra amboariny hoe sy raha ho anazy sambirery fa ho tout le monde. Omeo sens, omeo courage le olona manana fahefana, zay natao politique. Anjaranao le misikera mipody amin'ny teninao ao, afaka mi-critique anao mpanohitra, afaka miteny ianao, fa amin'ny zavatra sapain-tanana no contrevanao an'le olona. Fa tsy anaky ny sasany zany de hoe olo mpanohitra fanjakana no tokony sy tondra SADC. Asa azo tenenina zany e. Fa tokony feranao, iza moa sy teny? De iza regny filoham-pirenena ny Afrika ny marobe regny? Regny ny fidiana azy président SADC e. Na de mandeha tour io. Raha sitrapon'ny tena zavatra misy zany de tokony Afrika Atsimo no tokony hitondra an'io aloha satria ao no mandrosondroso kokoa par rapport à Madagasikara. Nefa izy tafanasika mandray anazy io. Zay zany tokony hahatsiahy hoe tsy ataoko tsy volena amin'ny Facebook eto Madagasikara zany teny zany hoe tsy tokony hitondra SADC no nanoloka-panjakana. Saranga zany olona nandrindra azy président SADC io. Zany zany. Fa tokony fera hoa, tokony misaotra, tokony félicité zany ataon'ny namana regny zany, mi-félicité anao Andriamatoa Filoha, ray tao alohanao io mitondra eo de mivavaka anao satria reto olo hay mpanohitra reto olonao avao no mpanohitra zay. Zahay zany mijery tombontsoa vahoaka malagasy anefa anao lasa amity de raha miaraka ombon-kevitra aminao ka ohatra ka ty ny lalana eto ka fampandrosoana de magnampy anao aloha zany zay. Fa lasa vita ninino anao agnatin'ny tao raiky aty. Ho avy koa zay amin'ny Ankatsiniarina amin'ny 2026. Tsy haiko ataon'ny politique. Fair play. Raha tena vrai mpanao politique anao de manao an'izany. Fa tsy hoe isikera anao de amin'ny Facebook ry de non. Zay ho ataoko hoe mitandrema isika fanjakana koa. Mitandrema isika satria sy pezevan'olo amin'ny Facebook e. Matetika koa ny Andriamatoa Solombavambahoaka tsy hoe voatery mpanohitra no mitondra zavatra mety hanakorontana ny mpitondra fa indraindray samy ao anaty fitondrana. Ka tout à fait ka matetika fa misy an'ireny karazan-javatra miseho matetika. Matetiky miteny anao ny tamin'izay. Fa zaho zay mahatonga anakay ambavako lelako. Tsy miteny raha mahasasy mandefa miteny satria de zao. Za fa miteny amin'ny président foana hoe tsy hoe tsy fitiavako azy mahatonga anahy miteny azy matetitetika. Tsy hoe tsy fitiavako azy fa fitiavako anazy. Tamin'ny andron'ny Hery Rajaonarimampianina moa zany Andriamatoa Mamitiana zay ex président Hery Rajaonarimampianina lasa quatre fois par mois zay mifankahita foana. Miezaka foana. Fa Andriamatoa Andry Rajoelina ity zany isaky misy événement goavagavana zay vao mifampiresaka zay roa. Mba resaka kely eo amin'ny 2 minutes, 3 minutes. Misy zavatra ohatran'izay. Fa maro ny zavatra traikefa efa mba hitahitako ty. Na de lazain'ny sasany hoe tsy mahay ninino iny saferako iny, aferin'isy Andriamanitra iny saferako iny. Fa maro ny traikefa mba hitako amin'ny resaka fanaovana politika. Zaho considéreko sahala amin'olo makorely, sahala amin'ny mpagnera, maro zavatra hitako, mifanosotra amin'ilay vahoaka zao. Zaho zany tsy mandany fotoana, andany fotoana amin'ny olo tsy manana asa loha amin'ny responsable nomen'Andriamanitra anazy. Tsy handany fotoana zany hoe raha remarquevanao za tsy de mivorivory amin'ny namako député sasany eo zany fa mba misy olona raiky roa no resahako. Tsy hoe samy manana vision hafa, samy manana anay zany zay ny zavatra tanjona anay zany. De za tsy mandany fotoana hitanao hoe hanao laborenky, de hisotro toaka na andeha hanao an'izao, handany fotoana misotro. Rehefa nomen'Andriamanitra ty fahefana ty aho zany, zaho gendarmerie hitanao, 30 ans de service de la gendarmerie. Raha vao nomen'Andriamanitra an'ity fahefana ty zany de nataoko ty zany, ty zany manaovako vady aman-janako satria tsy olon'ny asako. Tsy olon'ny gendarme zany de ty nataoko ny asako. Ny tiako zany de hoe asa loko de ahoana ny amahako ny problème ny tanindrazako zay neviako ny poirako betroka. Satria fahasahiana anakay hoe sarotra zany hoe gendarme anao hagnano politika hiditra amin'ny sehatra fidirana sahala amizao sarotra zany. Rara zany hoe gendarmerie anao de lasa député zany. Sa hitanao fa ny gendarmerie zany de halany matetiky maro halany avoaka amin'ny resaka kolikoly ny mpanao an'izay sasasasany, mpanao kolikoly, mpanerisera olo de tsy mba fa anao zany lany fidin'ny vahoaka ny betroka zany de haindreo comportement-ko zay. De io zany ny asa lohako hoe ny olo ny asa nomen'Andriamanitra anakay ty asa lohako de hoe ahoana ny hahasoasoa ny tany zay neviako mba hampisy fahalaminana maharitra. De ahoana ny hagnampeko an'izay olo manana fahefana. Zay moa tonga anakay tsy contre fanjakana fahatany fa miditra agnaty fanjakana zany mba hagname soso-kevitra andreo. Fa raha zaho mpanohitra zay no mahatany teny mpanao politika africain. Raha mpanohitra zany de considéré raha zavatra teny mpanohitra. Ka manjary tsy tafiditra am'le olo ty zany le communication. Raha ohatra ka hoe agnany ivelany anao zany azinao mpanohitra ty hinday tatitra zay mba hahatsaratsara soa ny fitondrana zany azinao de manjary tsy tafiditra aty loatra zany satria misy mpampendrofendro. Tsy avy le zavatra tiako teneny de aleoko zany miaraka amin'ny mpitondra de afahako magname le soso-kevitra tokony ahafahana hitondrana ny firenena satria tsy zagnahary loatra le olo mpitondra. Fa ny mpitondra tompoko olombelo salamitsika zao foana. Ny fahaizana anaty taratasy raha naforognon'olombelo fa ny say ty rehefa samy smola, samy manana say ty samy mitovitovy ihany ny zavatra eritreretina. Zay zany mahatonga anakay hoe ny zavatra mba hitako haiko no ampitaiko amin'le olona manana fahefana zay rahako. Fa raha hanao mpanohitra zany de tsy voampita zay de tsy ny zavatra zay. Raha anao manaona olona mivonona amin'ny zavatra rehetra anao zany hagnampy an'le olona. Fa ka tia kely ka tia tegna. Raha fa zay no basé agnatin'ny sainao, le fitiavan-tegna, le fitiava-kely, de tsy tokony hana responsabilité zany anao. Sy mipody amy tenina amizay hoe tsy ao agnatin'ny ivelan'ny mpanohitra ihany mahatonga korontana agnatin'ny zavatra marina zany, satria raha fa chef le olo, de zahay miara-miasa aminazy ao reo zany azinao samby tambo naman'ny chef teo tiatian'ny chef daholo, de fanao kodikody agnatin'le ao, de fagname poizina an'le olo manana fahefana, chef ambony ao. Tsy mataotaony amitsy le olo zany ta filadiznefa amy chef ane ao, gendarme ny fanisana tobily sara, ny asanao ataonao sara, ny zegny azonao ty amy chef e. Fa sy hoe agnarasiny olo namanao amignao anao zany azinao anao zay natao fitiavana ka mitovy amy teninao ao zay. Ny problème mila tandremany olo manana fahefana ay sy amy fitondrana ty foana io, fa fitondrana fandimidimy ka maro ny zavatra tokony ahisy. Raha fa anao manana fahefana zany, misy mamitiana amy politika, mila écoute, mila ataontsika teny greka hoe mila mihaino anao a, mba mila mamakafaka be anao zay vao mandray décision. Fa raha anao zany avy de mahita fotsiny anao hoe zao gnataonao, zao gnataonao, de manimbanimba olo, de manjary manimba zavatra be da be zany ka. Hivadika resaka afatsika, satria ianao vo tsy ela kory ny tany amin'ny fivorian'ny panafricaine, andriamatoa solombavam-bahoaka, naharitra andro maromaro mihitsy ny fivorianareo tany. Tafiditra tao anatin'izany moa ny resaka vehivavy, ny tontolon'ny aretina zay nahazo tany Kongo tany, zay voaresaka ihany koa tany ivelany tany. Inona no tena hoe ho anjara biriky ho entinareo zany, parlemantera zay nandray anjara tany, hitondrana ny mahasoa sy ny mahatsara ny mponina aty Madagasikara tamin'ny nalalana zany fiarahanareo zany to? Tany amin'ny diako farany teo ane tany Zambie, tanao zany Afrika du Sud, tany Zambie, mikasika ny resaka fivoarana, resaka teknôlôjia samany, hoe ny atao teny baiko gasy zany hoe ny fivoaran-javatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena zany, amin'ilay hoe na fampitana fitaterana fanafody any amin'ny toerana lavitra, na fanondrana zavatra amina resaka hoe drone ohatran'izao, na ny zay zany tiako tany Zambie, ny hoe ahamaro ny opérateur, sahala amin'ny hoe fifandraisan-davitra, sahala amin'ny hoe Airtel, IA, Orange, hoe tokony maro ny fifanenana io, satria marina tokoa ny fiveretana zany. Fa zay problème na eto Madagasikara, be da be ny zavatra tokony sokaka raha be eto a, fa tsy tafiditra, sy manana an'izay hoe lalana ahafahana hitrandraka an'izay zavatra zay eto Madagasikara, satria noho ny resaka politika misy fitiavan-tegna ny olona agnatin'ny fahefana amin'ny politika ray zany azonao, misy tia tegna de hoe somena ty fa anao aloha zay manao an'ity foana, zay manimba zavatra be da be zay sisy a, manjary magnabotry ny maro an'isa zavatra zay, satria zay tian'le olona ray anaovana ny vidin-javatra de tsy maintsy magnaraka zany a ny olona, de magnabotry ny maro an'isa zavatra zay. Asa azonao tiako tenena am'zay raha zay eo am'izay zany a. Tsy resaka an'izay ihany, satria coopérateur télécommunication, fa resaka hoe fivarotana soma, ny fanafarana vary, exemple ataoko an'izay foana. Ka io ny fivoriana nataony tany Zambie. Après zay moa ny fivoriana taty Afrika du Sud, no maha panafricain akay, dia mipody amin'ny teninao zay, manao fandaniana lalàna zay ho laniny any amin'ny Union africaine amin'ny mois d'octobre, mijery hoe ina daholo ny laharam-pahamehana aty amin'ny pays africain, amintsika zay mitambatra agnatin'ny pays africain, tokony ho zera malakilaky any amin'ny Union africaine. Marina tokoa ny teninao fa tafiditra daholo ny resaka tenenina atao daholo zay hoe ahoana moa no be da be mbola maty nitazomoka any Madagasikara. Zavatra tokony sisy sony zany. Azo fehezina zany paludisme zany na hoe resaka tazomoka zany azo fehezina zany. Gagagaga ihany zany ihany hoe marika ny tsy fandrosoana, marika ny manque responsabilité no ataon'ireo ataon'zareo manana fahefana am'zany zavatra zany. Tsy ampy zany le fanentanana ataon'le manana fahefana am'zay zavatra zay amy santé, satria misy antony zay ka anao tsy voapita le message zay hoe ahafana ifehezana zay resaka tazomoka zay. Ohatran'zay zavatra misy. De resaka ny zo io moa vizina matety, tsy de voatery amin'ny panafricain zany, fa ny amy zon'olombelona, amy SADC misy an'zany, de hoe zo erovana andreo zaza tsy ampy taona zay mandeha manao fizangazangana, manao asa tsy tokony sy ataony, manao asa mavetratra, ny misy miasa tsy amy taonany, satria ny zavatra niazonay tamin'ny fiainanay zany, tamin'ny fiainako ane zany, zaza 8 taona zay fa sy miaraka ray aman-dreniko, hitako nangirifiry zany hoe 8 taona ve za de efa mandeha miasa mafy agnafako magnampy andray aman-dreniko, de tafiditra amizay aby zany mafy zavatra sahala amizay zay zany. Zavatra fa sorako an'Andriamanitra tafiditra amizay commission zay zavatra zay zany za hoe misedina amizay, de io zany arakaraky ny mpitondra zay zany. Messagenay zao hoe manaitaitra ny mpitondra hoe rehefa manana fahefany e, aza variana foana sika amy zavatra foezaka fa mijery lavitrezaka manao zavatra zany hoe mipody amy tenitsika atao avao sika. Za moa de nanaky an'izay taloha hoe tsy mahavoky olo ange zany lakilasy zany, tsy mahavoky olo ange zany terrain manara-penitra zany, tsy mahavoky nanao zay foana zao. Kanefa raha vao tafiditra amy rehetra seria zany ny fanaova zavatra sy de amitsika ty zany azonao tsy mahataty ela be ohatran'izany hanao zavatra, satria efa tena saina sika, de sahala amin'olo marary zany sika hoe tao sitrana malakilaky, de tao hoe ahoana dokotera mahasitrana anakay malakilaky, fa zay zany mahafonga sika ty gasy ty mandeha masaisika ty hoe sy androsika le zavatra mandeha par étape na zany fa voan'ny virusn'zay. Fa ny fampandrosoana, tompoko, sy avy de mahavita mirakatra tout de suite, fa sy maintsy manoatra ataon'ny président Rajoelina io zany, manao misy zavatra eritreretiny saina hitany tiany hoe hitahitany tany de ataony le izy, ataony izy, fa io tsy vitany 10 taona foana zavatra sahala am'zany. Logique anao zany ipody amy teninao maneritreritra mba hanohy troisième mandat ny président, nefa constitution zay rehefa fa raha tena izy zany agny 20 ans, 25 agny zany vao olo vao mahavita fampandrosoana tena hoe ado asam-pahitanana fitondrana mahafaponao. Fa raha fitondrana am'izao fotoana misy asika zao, amitsika fagoragora zao, 10 taona, tompoko, sy ambirakila Madagasikara, na de misy langazy ataosika propagande hoe za hoe zao milainga daholo zany. 20 ans, 25 ans zany a zay vo mahita mangirina kely ianao. Zay nge nataony Hery Rajaonarimampianina fisadratana 2030, satria efa hainy hoe sy avitako ninino jusqu'à 2008 zany, 2018 zany nanazy nataony roa neritreretra deux mandat fotsiny izy de mahavita 20 ans, neritreretiny zay gnetiny mampandroso any Madagasikara, fa na de zany azy tsy ampy zavatra sahala am'zany. Ka ny aho a ny ahy zany de hoe ny raha ohatran'reto mipody amy resaka SADC any ao zany, ny tena panafricain tovy io, samy mitovy ny vision hampisy ny fampandrosoana am'le firenena africain mbola andalam-pandrosoana, mijery ny maharary ny olona agnatin'ny firenena ray zany manana problème économie zany, na resaka insécurité zany, resaka politique zany no mahatonga akasitrako ny resaka hoe SADC. Natonga atsika hoe ampody amy teninao, mahatonga anakay miteny hoe akasitrako ny resaka hoe parti panafricain io sy tongatonga ho azy a amy lafiny politika, ny zavatra foron'zay olona mana mahalala amy resaka hoe fihetsetana, fanaovana traika fahitiavana lavitra zany tsy tongatonga ho azy io, fa misy zavatra fidinana dinika lalaka be da be ao a zay vao mahatonga famoronana an'zany hoe inona ny tokony ataosika afahasika agnampy ny mpiarabelona amitsika agnatin'ny pays zay mitambatra agnatin'ity vondrona misy asika ty. Ka raha fa olo manana fahefana sahala amin'ny président Rajoely zao am'zao fotoana zao izy ny président SADC, sy zay ataoko anao hoe olo matotra, olo manana saina nge apetraka am'zany, satria sy mipetraka Madagasikara ihany zany nganazy am'zao fotoana zao, fa agnatiny Afrika zay mitambatra agnatiny SADC zay. Raha misy korontana zany agnatin'ny pays ray zany am'zao fotoana zao, sagnatry zao misy korontana zany, ataosika hoe any Seychelles ohatrohatra miady ny mpanohitra sy ny resin'ny fitondrana de. Tsy maintsy izy ny mijoro mitsanga milakilaky mandeha mandamina zavatra izay any. Miady zao ny any Zimbabwe manao zavatra sy élection sy ny ankasitrahan'ny vahoaka zany zao de tsy maintsy manjary any malakilaky izy mamaha zay zavatra zay. Raha misy zavatra goavagoavana ny pays raiky mitambatraka SADC zany tsy maintsy mandeha mamaha zay zavatra zay zany izy. Zay nataoko anao zany hoe asika hoa tokony tsy hagname encouragement na hoe tsy magname zavatra atafotoan'ny président fa magname courage azy am'izao fotoana zao. Magname hoe mivavaka ho anazy ny fitana an'ilay adidy satria ny adidy kosa ny olon-dratsy. Ny adidy kosa n'importe quel koa mihitsy Andriamanitra ny zavatra sahala amin'izany fa tian'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra rehetra ambony tany ity. Ka noho ny meny anazy io dia zaka mety zava zaka ny zavatra izay. Fa isika olombelo koa zany no hanankivy anazy hoe aa tsy tokony anao hitondra an'io na tsy tokony anao aa aza atao an'izay sasy ny resaky. Fa hoe ahoana ivavahasika ny président hahavitany mandany hahavitany an'izany hoe fe 1 taona ny fitondrana SADC zany. Ya, mamaraparana ny fiarantsika Andriamatoa Solombavambahoaka indray mba distrikan'i Betroka toa mbola miseho lany ihany ity fatratrarana rongony ity, aiza ho aiza mikasika an'io, vao tsy ela ihany koa no nisy lozam-piarakodia tany Anabinta tany Andriamatoa Solombavambahoaka, manao ahoana zany zao distrikan'i Betroka? Aa, alohan'izany mamaly ny teninao amin'ny resaka distrikan'i Betroka aloha zany dia misy zavatra tiako hampitaina kely aloha. Ampitaiko amin'ny manam-pahefana amin'izao fotoana izao Andriamatoa Filoham-pirenena Andry Rajoelina. Matetika miteny an'ity foana moa za dia sasatra za miteny an'ity teniko ity hoe voalohany moa zany izy fa président SADC zay. Dia dikan'izany izy ray aman-dreny ray aman-dreny izy dia tokony hanana an'izay hoe famelan-keloka zay amin'ny olona zay manana heloka teto amin'ny tany sy firenena zany hoe zay diso lalana. Olombelona moa koa misy mamitiana tsy misy solafaka na mandeha ny tany ity tsy misy legnana fa ohatra ka milolo lanitra zany ka le fanaovana an'le amnistie faobe io zany no ampodipodiko ombenombeny hoa io a. Raha fanao ray aman-dreny zany a, na ny baiboly miteny an'izany a, ny famelakeloka ny zava-dehibe ambony tany ity. Raha fanao zany ray aman-dreny zany a, nisy olona diso lalana zany a, de ataoko droit anao ray aman-dreny mampitsangana anazy hoe bon mialà tao anao a, fa aza mamerimerina intsony anao amin'ny zavatra sahala sahala amin'izao fa tsy tiako a manimba ny firenenantsika aty zao zao dia minisana. De tokony hafahiny daholo zay olo gadragadra politique, memimemy gadragadra politique mpanao gazety zany, na olo mpanao politique olona tsy mitovitovy hevitra amindreo zany, ohatran'ny zay hitako lalana ahafahana mba hoe hampisy fitoniana eto amin'ny tany sy firenena zany a. Negligevandreo zavatra fa zavatra hitako satria zay manko aho olo tezany ao Afrika Atsimo amin'io Mandela io, ataovy exemple foana zany Mandela zany a, nigadra an'ireo fosotra ireo naharitra aman-taonany izy kanefa tsy nataony valifaty, tsy nataony ino fa de hoe avia nareo hiara-hiasa isika de aiza zao Afrika Atsimo am'izao fotoana zao. Tsy famalina faty no mahatonga anao handroso na hoe hahatonga anao ho tian'Andriamanitra zany fa izay fitondrana zay zany fifalian'ny olo zay nomenao fahefana fa famelan-keloka zay no zava-dehibe satria tsy afaka hilaza ny filoham-pirenena am'izao fotoana zao zany hoe madio daholo ny olona miaraka aminazy de raha miova zao fitondrana ty koa magnaraka de hisy valifaty politique koa sahala am'izay de hanao an'izay ainsi de suite vesika eto de ahoana no hoaviny ty Madagasikara ty. Asika mety fa asika zao fa de 50 ans plus a, fa fantaro fa teneninay amin'ny faritsy Baralahy zay hoe valy fongiky fongaky, zay zany tsy tiako hipody io hoe raha ataonao amin'olo koa ataonao ataon'ny zalary aminao mare koa tsy voatery marina aby koa ataon'ny olonao reto fa misy namanao reto koa anie manao zavatra tsy metimety fa mety tsy hitanao izy am'zao satria olo manao caméra sahala caméra cachée avao hitan'olo aby zavatra ataony rehetra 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 reo ka zay zany tsy tiako hipodipody eto satria raha ohatra ka hanao an'izay foana eto Madagasikara zany magnabotry ho avy eto Madagasikara, magnabotry ny 30 tapitrisa zany nanjary magnabotry zany ka mangataka aho amin'ny président de la République hoe mba ampy zay monsieur le président mba asoro tao ry Lolo Rasoamaha Rasoa Mbola Rajaonah regny asoro tao reo maromaro zany tokony asorona tao reo fa nasoronao moa zany Rolly Mercia zany fa tsy haiko na ino no tonga tifona afaka teo fa maromaro zany mbo tafiditra anaty fonja any zay memimemy politique de aleo asorona tao mba hahafahana hampisy stabilité eto. Iaho tsy mi-négliger ny infraction ataon'ny zareo, za tsy mahafantatsy raha ataon'ny zareo fa ny lalàgna mampany lalàgna no manao an'izay ny mpanao enquête mahavita an'izay fa maha olombelo kosa e, 5 tao 6 tao anaty fonja ve de tsy mba ho tonga saina amin'ny zavatra atao sy mety? Mba tokony mba nefa mba misy resaka sy resaka politika any anatin'izay na tsy na fa tsy misy resaka mpona politika any nanao ny zavatra zay. Ka hiditra Betroka iaho, Betroka io raha tadidinao misy mamiteny fa anisanao zany mba agnisan'ny mpanao gazety a, mba miaraka midina tany Betroka matetitetika anao, mahita ny fomba fiasako. Tany Betroka zany tany levenako zany, tanindrazako zany, ao an'ny levra fa mamy. Ka anao zany nanao politique de fitiavako ny tanindrazako zany. Zay ambarimbariko ombenimbeny zany. Za zany tsy hanahaky ny sasany hoe hangera ndakato helofa. Tany helofako tsalano ndakato moa zany azonao helofako rehefa latsako mora. Tsy ao koa angereko zany sanatria miresaka amin'ny olona maventy hoe ao koa angesako raha maloto fa mba zavatra hafa. Dikan'izany tsy manao zavatra tsy mety aho. Fa miteny amin'ny lehibe sy ny ambaratongany zao hoe raha misy ho aho promesse sika manao propagande hatrizay tsy mahita hélicoptère sika rehefa misy zavatra ataontsika tsy metimety, fetifety ohatran'izay. Fa raha mahita, raha misy halatr'omby tena goavana ao, tsy alefanareo hélicoptère io. Amizay sika tsy fampanga amizay teo tsy fampanga amizay maramilanareo maro koa tsy maty. Satria maramilanareo tompoko tsy mahay zavatra anaty kizokizo agny amin'ny resaka hoe anaty lakato agny amin'ny zavatra ataon'ny sain'olo amin'ny sain'ny maramilanareo zay zavatra zay. Fa raha fa misy mpangalatr'omby zany toa amin'ny commune raiky na fokontany ray, mandeha hélicoptère avy de latsaka ombin'olo. Ino manakana antsika hanao an'izay zavatra zay? Amizay sika tsy fampiampanga. Amizay zany tsy ataonareo hoe aho lehiben'ny dahalo fa masibasy dahalo aho. Amizay hita amizay iza dahalo amizay fa avy de fantatry amizay avy de vonoy agny fa satria namono olo izy sady mangalatsy ran'olo ka. De amizay sika tsy fampiampanga zany. Faharoa an'izay, mikasika resaka rongony. Iza moa tsy mahafantatry fa Betroka zany mpisy rongony hatrizay hatrizay. De efa miteny amin'ny lehibe sy ny ambaratongany izao. Miady amin'ny mpanao rongony nge de tsy any amin'ny manao ireo koa zany mamory vandy aminareo aty satria matanjaka ny réseau ny zalahy, misy vola zalahy ka volan'ny resaka rongony zany efa moramora. Raha efa anao contre an'io de arasiny zany anao ambony aty, maro zany réseau ny zalahy, ohatran'izay ta Betroka ety. Zay commandant compagnie eo, zay procureur eo, zay olona manamana fahefana herim-pamoretana eo zany naman'ny zalahy. De asian'ny zalahy virus, de miady amin'ny député. Miady amin'ny député amizay izy de moramora amizay zany raha ataon'ny zareo zany manao amizay de ireto anao zany variana memeny vola 5 millions, 2 millions 5 de anao de miady aminahy kosa ireo de manao gn'ataony avao zany zareo. Fa ny commandant compagnie vaovao sy ny commandant brigade anisan'ny maramilako, namako. Satria efa mahetetika zany hoe efa miagnatra amin'ny PM lehiben'ny gouvernement zao. Miagnatra amin'ny filoham-pirenena za hoe inona lesy Nicolas sy mahafona sandalo sy resaka rongony aty amin'ny laty zao zao zany. De ambarako anareo fa ireo tsy mino. Satria ny zandary matomboko malakilaky mankoatra an'izay amin'ny lehibeny, mavandy amin'ny lehibeny. De hovandreo zavatra hafa zany mitatitra ny gendarme any amin'ny lehibeny any hoe cité gendarme, te gendarme, député. Lainga kosa e, gendarme zany teny anao de za hoe contre anao. Fa manao magnabotry ny tanàna misy anakay ny halako hoe misy komakomba amin'olo mpanao fiara rongony ianao. Io résultat. Mafy miady amin'io, miady amin'olo mpanao rongony mafy. De zay zany mahatonga andreo zany azonao a, ny olo miady agnamiko amin'ny Betroka anie tsara fantatry ny sy mamiteny fa olo mpanao fiara rongony, mpanao zavatra tsy metimety olo miady agnamiko amin'io, afaka magnontany ianao. Zay asa ataoko Betroka zao ve de heverinao ka heverinao hoe sotian'olona iaho, za tsy mba tia tena. Fadiako sy amenako am-pasana zany manao zavatra tsy metimety. Hainao zany comportement zany. Ny masera sy ny mopera sy ny pasitera sy na mamory jilamboto na mamory ratsy. Afaka magnontany anao aminao. Io namako aminao, reo ko mpanolotra saina ko. Mahafantatra zavatra misy zavatra réalité ao zany olona reo. Mpamory sy mifanaraka amiko zay zay. Za sy lany ririnina amin'ny zavatra tsy mety. Ka ahoana zay mampisy résultat satria ny commissaire sy ny procureur indrindra ny gendarmerie sy ny commandant brigade sy ny commandant compagnie ao zany tena namana. De tsy mety voahosokosika amizay resaka satria vaovao daholo zalahy reo, tsy mety anaovana an'izay de io résultat hitanao anany io. Satria tabidaraka le mpanao an'le réseau. Satria mpanao ny rongony io zany tena miady agnamiko amizao fotoana zao. Tena mianasa agnamiko, anao za magnaty ala agny mianasa anakay de zaho ao an-tanàna mianasa avanao. Mifankahita tsika ao. De misy fa minday vola agnamiko 200 millions zao andeha vola agnamiko anao, non. Tsy agnariako ny tanindrazako satria ny mpanao rongony mahatonga manao infraction betroka amin'ny zavatra tsy mety betroka hatrizay hatrizay. Mampano fahasahiana. Zao ny halatr'omby misy tamin'ny omaly zao tao Agnalamary, Agnalasoa, vao nisy voan'ny taraziro koa olo roa mianaka koa maty. Fa hanao resaka be da be zay zany mahatonga. Zay zany mahatonga anakay fa za miverina boaka andafy zao a, de tsy maintsy manao totohafo amin'ny resaka hoe fitoriana avy any ambanivohitra. Satria amin'izay asako zay mahatonga anakay moa tsy dia nanana fotoana foana nanao an'izay mission miaraka amin'ny membre anao MC. Satria matetika iaho mandeha any ivelany foana noho ny fitondrevana tombontsoa ny tanàna misy anakay sy ny Madagasikara manontolo. Za aloha tsy hanao an'i Madagasikara loatra satria na solontegna Madagasikara iaho. Fa ny ahy zany a, magnampy isa an'le olona zay miady hoe inona no tokony asaon'ny Madagasikara. Zay mahatsara antsika mitarika ny SADC ty satria manjary concentré daholo zany rehetra rehetra zao agnatin'ny pays africain. Zay manana financement hampandrosoana ny firenena africain zany dia tody aty Madagasikara aty. Latsakatsakitsika sy handroso koa aloha fa dia mino aho fa mba misy zavatra mipetraka tsara agnatin'ny iray taona. Zay ty samby hafa. Sao dia misy koa miteny koa magnasasa hoe dia iray taona ve dia ahavitana zavatra? Non. Na 4 mois ahavitana zavatra be dia be. Rehefa mitovy ny tadin-dokanga. Zay no tonga anakay amin'ny mpanohitra namako ireo hoe mba aoka isika mpanohitra namana 3 tao tavela fa 1 tao tavela ty tonana tsy tadeky ty, mba mesika tranquille ny filoham-pirenena, alefasika izy mpanao an'io, de rehefa tsy hanao raha izy de misikera koa na mbola misy 2 tao koa na za après an'io 1 tao tavela amin'io après an'io ko, satria 2006, 2006, 2007, 2026, 2027 de efa manomanomana campagne magnaraka zay tokony hanao koa magnaraka eo, ka avelao re 2 taona 3 tao ty mba zadavasika ny zavatra natenenina amitsika, raha ohatra ka tiany Madagasikara tokoa sika mpanohitra sy ny olona agnatin'ny fahefany, avelao izy tarika eo salanakay de zany a so de laza koa anao fa hoe Nicolas niveau koa langaziny ty zay ny fomba langaziko ato, zay mijery zavatra lavitra ihany eo amin'ny fiainako. Za sy mpanao politika manahaky ny sasany hoe misy filesolelaka be fahatany de miaroaro be fahatany, non. Zay matetiky firasan'ny sy président république ohatran'izay foana. Za aminao miteranao rehefa atao filoha, zavatra hoe sahala amin'ny hoe zavatra azoko sapaitana koa no resako aminao, afako mamaly anao amy zavatra rehetra sampiten'Andriamanitra tompoko. Tapitra ny fandaharana. Mankasitraka anao, Andriamatoa Solombavambahoaka, nanaiky hovain'ny fandaharana teto amin'ny TV Presse Mada. Mankasitraka anao mpijery ihany koa nanaraka hatramin'ny farany fandaharana. Eto ihany koa zany nametrahana ny mandrapitafa sy mandrapiresaka ho amin'ny manaraka indray, tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko.